Ny vinantoetry ny andro eny an-dranomasina ny alatsinainy faha-14 ny volana aprily amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny talata faha-15 ny volana aprily amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana raha ho an'ny toetry ny andro any an-dranomasina. Toy izao ny toetry ny androntsika ao amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Anosy, tanjona Bobahomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Hanao tandrifindrahona mahalana indraindray ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany avaratra. Manonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Manoro, Anorona tandrifindrahona vitsy indraindray ny alina sy ny vao maraina be ary ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adiny mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1 ka hatramin'ny 1,5 metatra. Manoro hatrany Taolagnaro, Anorona tandrifindrahona vitsy ny alina ary ho avy avaratra ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany atsimo. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1,5 metatra. Any amin'ny morontsiraky ny Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hanorina tandrifindrahona ny alina ary ho avy avaratra somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa izany amin'ny tapany andrefana any amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 9 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana kosa indray, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Andrahona ny tsokotoko ary ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1,5 metatra ka hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hanao tandrifindrahona vitsy indraindray any amin'ny tapany avaratra amin'ny maraina ary ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Ny haavon'ny onja 4,5 ka hatramin'ny 1 metatra. Hahatratra 1,5 metatra indraindray any amin'ny tapany avaratra. Tanjona vilanandro hatrany Analalava. Mety hisy oran-tandrifindrahona handalo manakaiky ny tanjona vilanandro amin'ny maraina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa izany ny atoandro ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Tonona adin'ny mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobahomby ho maina amin'ny ankapobeny ary ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Tratra 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny eo anelanelan'ny Nosy Be sy ny tanjona Bobahomby. Ho tonona adin'ny mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra.